Mbola ho aminareo mandrakariva ry havana ny famindrampo sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Ny salamo 5:1 hatramin'ny 5 no iarahantsika mamaky ho fiterana ny tompo. Mitsangana ry havana ny salamo 5:1. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo: Jehova, azy izahay nomena voninahitra fa ny anaranao ihany, no ny famindramponao sy ny fahamarinanao. Nahoana ny jentilisany manao hoe aizay Andriamaniny, nefa any an-danitra Andriamanitsika, efa nanao izay sitrapony rehetra izy. Volafotsy sy volamena ny sampiny reny, asan'ny tanan'olona. Manambava izy fa tsy miteny, manamaso izy fa tsy mahita, manatsofina izy fa tsy mandre, mananorona izy fa tsy manom-bolo, manatanana izy fa tsy mandray, manatongotra izy fa tsy mandeha, ary tsy mahalo-peo ny tendany. Ho tahaka azy izay manao azy, izay rehetra matoky azy. Ry Israely eo, matoky an'i Jehova, eriny sy hampingana izy. Amen. Aoka hivavaka isika. Indreto izay ry Tompo Andriamanitray, izahay izay noforoninao ary nomenao fahafahana hidera sy hankalazanao, nantsoinao hanandratra ny fiandriananao. Tonga eto amin'izao tempolinao masin'izao izahay hanatanteraka izany, ary manoloana ny voninahitrao izay hitanay mamirapiratra eto, manoloana ny fahamasinanao izay ambaranao aminay isan'andro mandrakariva, dia miariary ny mahampanotanay. Koa amin'izao fidirana eto an-tranonao izao, dia raiso amin'ny tanam-pitiavanao izahay, ka esory aminay izay mety ho ota, aza isaina ny fahadisoanay. Noho ny amin'ny Jesosy Kristy zanakao, ataovy manan-kery aminay indray ny teny manao hoe voavela ny elokao. Ny fanahy masina irao mba hanampy ny fiangonanao, ahatakarany ny sitraponao avy amin'ny soratra masina ho vakiana, andraisany ny afatrao ho fiainana. Ary naizanaiza koa misy olona 2 na 3 mivory amin'ny anaranao amin'izao ora sy fotoana izao, dia aoka ho ao afovoany ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ovakitsika ny soratra masina araka ny Romanina 1:7 hatramin'ny 5:20. Romanina 1:7 hatramin'ny 5:20. Hanaraka ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy isika. Fa aseho avy any an-danitra ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny faharatsiana rehetra sy ny tsy fahamarinan'ny olona izay misakana ny fahamarinana amin'ny fanaovan-dratsy. Satria izay fantatra ny amin'Andriamanitra dia miseho ampony reny fa nasehon'Andriamanitra taminy. Fa ny fomba ny tsy hita dia ny heriny mandrakizay sy ny maha-Andriamanitra azy dia miseho hatramin'ny nanaovana izao tontolo izao, fa fantatra amin'ny zavatra nataony, ka dia tsy manan-kalahatra ireo. Fa na dia nahalala an'Andriamanitra azy izy, dia tsy mba nankalaza azy toy izay mendrika ho an'Andriamanitra, na nisaotra azy, fa tonga zava-poana izy tamin'ny fisainany, ary tonga maizina ny fonodonto. Nandoka tena hoendry izy, ka tonga adala. Koa ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety lo, dia nosoloany zavatra tahaka ny endriky ny olona mety lo, sy ny vorona sy ny biby manatongotra efatra, ary ny zavatra mandady sy ny kisaka. Ary izany no nanoloran'Andriamanitra azy tamin'ny filan'ny fony ho amin'ny fahalotoana dia ny fanalan'ny voninahitra tamin'ny tenany avy. Ary ny fahamarinan'Andriamanitra dia nosoloany laingy, ka nanaja sy nanompo zavatra natao izy, fa tsy ny mpanao, izay isaorana mandrakizay. Amen. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Amin'ny fitarian'ny fanahy masina ao anatin'izao afatr'Andriamanitra izao,
dia hitombo amin'ny fanajana sy ankalazan'Andriamanitra ny fahalebiazan'ny fiandrianana ny isika riavana. Lehibe ny fiandrianan'ny tompo. Amin'ny Romanina 2:7 sy ny 5:20 no iarahantsika amin'izany lohahevitry ny perikopa FJK maizany. Romanina 2:7 sy ny 5:20. Amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: koa ny voninahitr'Andriamanitra tsy mety loha, dia nosoloa ny zavatra tahaka ny endriky ny olona mety loha, sy ny vorona sy ny biby manatongotrefatra, ary ny zavatra mandady sy mikisaka. Ary ny fahamarin'Andriamanitra dia nosoloa ny laingy, ka nanaja sy nanompo ny zavatra natao izy, fa tsy ny mpanao izay isaorana mandrakizay. Amen. Ny tontolo ny epistily nosoratan'i Paolo ho an'ny Romanina dia tontolo tena mbola nanjakany ny atao hoe fanompoana Andriamanitra maro. Ary tamin'izany dia nezahany fiarahamonina, nanapetraka teo amin'ny fiarahamonina ny hampiavana ireo ho Andriamanitra be dehibe ireo, mba ho amin'ny fiara-miasa asoa ny fiarahamonina. Misy zany hoe Marsa sy Jupitera izay natao ho Andriamanitra mpiambina ny tanàna. Ary fantatsika anisan'izay nahatonga kristianina ho voahenjika fatratra dia natsangana na notonona ho tompo sy Andriamanitra ny amperora Romanina. Izany no anisany mahatonga ireto andinin-tsoratra masina anankiroa manoloana antsika ireto. Ilazany Paoly apôstôly izay mpanoratra fa nosoloany ny fiarahamonina ny zavatra mety loha, nosoloany ny fiarahamonina lainga ny fahamarinan'Andriamanitra. Lehibe ny fiandrianan'Andriamanitra. Ny afatra voalohany amin'ireto andinin-tsoratra masina ireto dia manao hoe: aza soloina izay zavatra noforoniny Andriamanitra. Aza soloina izay zavatra noforoniny Andriamanitra. Ary ny faharoa dia ny hoe: mendrikaja mandrakariva Andriamanitra. Mendrikaja mandrakariva Andriamanitra. Aza soloina izay zavatra noforoniny Andriamanitra. Ny andininy 7:20 efa nivakiana teo. Ny andininy 5:20 tapany voalohany indrindra dia milaza fa voasodoka ny lainga ny fiarahamonina ka nanolo an'Andriamanitra ilay nahary izao tontolo izao tamin'ny zavatra noforonina, dia tonga najaina notompoina ny zavaboarin'Andriamanitra, ny ary ny tanan'Andriamanitra, izay zavatra noforonon'Andriamanitra. Izany ilay ampianariny ny soratra masina hoe fanompo-tsampy. Nanompo an'Andriamanitra tsy izy ileo noforonina fa tsy ilay mpamorona. Ao amin'ny Isaia 4:20 dia misy filazana fa tena lainga ny fanompo-tsampy. Izay no hoe nanolo ny fahamarinan'Andriamanitra amin'ny lainga. Ny Isaia 4:20 avakitsika 4:20 ny andininy 20 raha avakitsika dia manao hoe amin'ny anaran'ny tompo: omban-davenina izy, voafitaka ny fony ka nampivily azy, ka dia tsy nahavonjy ny fanahiny izy, na nalaza hoe motsy lainga avany eto an-tanakavanana. Ao koa ny Jeremia 10 ny andininy 4:20 amin'ny anaran'ny tompo manao hoe: efa ketrina avokoa ny olona rehetra ka tsy manam-pahalalana, menarina noho ny sarin-javatra voasokotra ny mpanevo volamena rehetra, fa fitaka ny sarin-javatra anidina sady tsy misy fofinaina ao aminy. Dia torak'izany koa ny Jeremia 17 andininy 5:20. Izany no lokanao, dia anjara voarefoanao i Jehovah, satria nanadino ahy ianao ka nitoky
tamin'ny laingy. Nosolony fiarahamonina lainga ny fahamarinan'Andriamanitra. Nosolony ny fiarahamonina ny zavatra voaforona ilay Andriamanitra mpamorona ka tonga ny fanompo sy ny fanome voninahitra samy izy izy. Riavana malala rehetra amin'ny tompo, tena manohitoina ny fiandrianan'Andriamanitra, ny fametrahantsika fanajana ireo zavatra noforoniny ny tanany. Tena manala ny fiandrianan'Andriamanitra, manongana an'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany, ny fanajantsika, ny fanompotsika ireo zavatra hafa ankoatra n'ilay Andriamanitra namorona antsika. Exodus 2:24 dia ampatsahivina indray manao hoe amin'ny anarany toa: aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao, na ny mety ho endriky ny zavatra izay eny amin'ny lanitra ambony, na izay etỳ amin'ny tany ambany, na izay amin'ny rano ambanin'ny tany. Aza miankohaka eo anatrehany, ary aza manompo azy, fa izao no Jehova Andriamanitrao, hoy Jehova. Mazava zany ry havana, tsy hanao ny biby manatongotra efatra ho Andriamanitra isika, tahaka an'ireo mpivavaka hindoista, tsy hanompo zavamaniry isika izay hitantsika eto amin'ny tany sy ny firenentsika, na hanompo vato masina, na hanompo ny razana, fa ary ny tanan'Andriamanitra zany. Ilay Andriamanitra mpamorona lehibe amin'ny fiandrianany no ndeha hitodiantsika. Aza manao sarin-javatra voasikotra, aza miankohaka aminy. Ny faharoa, mendrika aja mandrakariva Andriamanitra. Hoy ny tapany farany amin'ny 5:20, izay isaorana mandrakizay. Andriamanitra ilay mpamorona izay isaorana mandrakizay. Andriamanitra mpamorona isaorana mandrakizay. Efesanina 2:7, isaorana ny Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy tompontsika. Ny Petera 1:2 dia mamerina izany koa. Andriamanitra no isaorana, Andriamanitra no tononona amin'ny fankalazana, amin'ny fanajana, amin'ny teny milaza fahatsarana. Zany dikany hoe isaorana avokoa. Teny tononona mba ilazana fanajana, ilazana fanomezam-boninahitra, ilazana fahatsarana. Adidy, zay amin'ny dika teny hafa dia hoe izay tsy maintsy isaorana mandrakizay. Milaza hoe adidy sy andraikitsika olombelona, adidy sy andraikitry ny zavaboary, ny misaotra sy midera n'Andriamanitra mandrakizay. Tsy natao isaorana, tsy natao hitompoina ny zavaboary sy ny asa tanan'Andriamanitra, fa izy no miantso ny zavaboary mba hisaotra azy. Izao olona no foroniko izao no hanambara ny fiderana. Isaia 7:20. Izao olona no foroniko izao no hanambara ny fiderana. Tsy maintsy isaorantsika mandrakizay Andriamanitra. Efa fantatsika moa fa ny atao hoe mandrakizay dia fotoana mitohy tsy tapatapaka ary tsy hita fiafarana. Ny fiainanao rehetra, ny asanao rehetra, zay lazainao, zay ataonao dia anehonao fa Andriamanitra mendrika aja mandrakariva, Andriamanitra tononona amin'ny fanajana sy ny voninahitra, ny fahatsarana rehetra. Miverena amin'ny fanompona an'Andriamanitra, ialao izay mety ho fiderana na fankalazana, tsy manome voninahitra n'Andriamanitra fa mitodika amin'izay zavatra noforoniny. Mety hoe mitodika amin'ny tenanao, ny fideran-tena, izay hoe manao ny tena no endry izy kanefa adala, hoy ny soratra masina teo, tonga adala, hoy ny 2:20. Izay mety ho fiheveran-tena ho zavatra ao amintsika, izay mety ho ataontsika ambony
no Andriamanitra kaderaitsika ifikiratsika ialana zany. Andriamanitra no mendrikaja mandrakariva ary saorana mandrakizay. Aza soloana izay zavatra noforonina Andriamanitra. Dinio ny mombanao. Inona ny sakana mety tsy hahafahanao manatanteraka izany no hoe Andriamanitra ihany no tompony, tsy hanompo afa-tsy ilay Andriamanitra mpamorona. Ny faharoa, efa ny adiditsika amin'ny fisaoran'Andriamanitra mandrakariva sy mandrakizay, amin'ny fiainanao rehetra, amin'izay lazainao, amin'ny ataonao. Engany ry havana, tsy ho tahaka n'ireo mponina tany Roma isika, izay nanambatra Andriamanitra be deaibe, Andriamanitra izay noforonina fa tsy ilay mpamorona. Mba hitodika amin'ilay Andriamanitra feno fiandrianana isika, Andriamanitra mpamorona, Andriamanitra mendrikaja mandrakizay. Amen. Ivavaka isika. Tompo, misaotra anao no ny fotoana nahafahanay niaraka teto indray, ho fideranana ao Andriamanitra ilay mpamorona anay, Andriamanitra tokana, verina sy maharitra mandrakizay. Misaotra anao no ny fotoana nahafahanay nitodika taminao indray, ary nanala ny fijerinay tamin'izay mety ho andriamanikafa manodidina anay, izay betsaka tokoa izy ireny ary miampitombo azy amin'izao vanim-potoana irahanay miaina izao. Tsy ampirafy ianao Andriamanitra izahay, fa hitodika aminao ilay antokana mendrika hajaina, tononona amin'ny fahatsarana rehetra ary ankalazaina sy homemboninahitra amin'ny fiainana rehetra amin'izay atao. Misaotra no ny hahafahanay matoky fa ianao ilay Andriamanitra mpamorona izao rehetra izao, dia manome izao rehetra izao mba hanjakanay zanak'olombelona. Ataovy tafaverina amin'ny endrika ao Andriamanitra indray izahay, no ny teninao izay tsy miova manova ny fiainanay. Ankehitriny ary Andriamanitra, no ny teninao izay mitoetra ao anatinay, dia mangataka aminao izahay mba hijerenao sy hitsinjovanao ny vahoakanao, ny mpiaramonina aminay ary ny tenanay tsirairay avy reto. Dia ny amin'ny fanoloran-tenanay ho anao Andriamanitra, hanompo sy hijeranao, hametraka anao amin'ny seza fiandriananao. Ny mba hatonga anay ho salama sy finaritra ary tomady, ka havitrika amin'ny asa atao, hampanjary zany asa atao zany, ho fijoroana ho vavolombeny ny fitiavanao sy ny fahalebiazan'ny fiandriananao. Ambiny koa izahay amin'izay rehetra ataonay, na ny asa na ny fianarana, na ny fikarakarana samihafa any amin'ny birao-panjakana, any atokantrano. Aza velanao hitovy amin'ireo manompo andriamanin-kafa izahay. Ataovy marina aminay ny teninao, fa hafa ny manompo anao sy ny tsy manompo anao. Misaotra anao Andriamanitra raha mbola afaka mametraka eo am-pelatananao ny firenenay izahay, dia ianao no ametraka ny fiadananao eto amin'ity firenena ity, hiaro azy amin'ny fahandriam-pahalemana, tsy ahatongavana amin'ny fifandringanana, na dia misy aza ny tsy fitovi-kevitra. Tompo Andriamanitra io, matoky anao izahay, anao ity firenena ity. Tsinjovo ny fiangonanao Andriamanitra, ka ampahirezo mandrakariva mba hajoro amin'ny fahamarinana, tsy ho voarebirebin'ireo lainga sy fitaka samihafa, ny fampianaran-diso, filazantsara sandoka. Ianao tompo no hiaro ny finoan'ny fiangonanao. Apetraka eo am-pelatananao ireo tompon'andraikitra rehetra mitantana ny fiangonanao, ao ny mpitondra fivavahana, ireo vahoakanao Andriamanitra na ny laika mpiara-miasan'izy ireny, ao ny mpandray fanasan'ny tompo, ao ny vita batisa, ao ireo miditra sy mivoaka amin'ny fiangonana tahakitony na izanaiza manerana izao tontolo izao. Tompo mba ny tananao feno fiarovana izy ireny, ka aharitra hatramin'ny farany eo am-piandrasana ny fiavianao. Dia tsarovy indrindra ry Tompo Andriamanitray ny ankonanay, mba hampitoerao amin'ny tokantranonay ny fiadananao, ary tao feno fahatokinanay, na ny iray tapo aminay, na ny ray aman-dreninay, na ny vady aman-janakay. Na izanaiza koa misy ny zanak'ity fiangonana ity any am-pielezana any, dia ataovy takatry ny tanam-pahasoavanao izy ry Tompo.
amin'ny anaran'i Jesosy ilay nampianatra anay hivavaka hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka niny an-danitra meo anay an'io izay anina sahazao anay ary mamelà ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay mifakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raisoa mba ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Andriamanitra ny faharetana sy ny fiononana ane hampiray hevitra anareo ho araka ny Kristy Jesosy mba ho saina iray sy vava iray no iranareo mankalaza an'Andriamanitra arain'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra tokana mpamonjy antsika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ane ny voninahitra sy ny fahalebiazana, ny fanjakana sy ny fahefana hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.